Mbola ho ampitomboina aminareo hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Ndao hiaraka hivavaka. Misaotra anao izay Tompo fa nomenao an'izao faran'ny herinandro izao. Misaotra anao tamin'izay nataonao tamin'ny fiainanay nandritra n'iny herinandro lasa iny. Ary dia atolotra ny ao hatrany ny dera saotra ny ajaron'ny voninahitra. Mendrika anao izany Tompo amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Arak'izany ry havako dia misaotra ny Tompo isika fa afaka namakivaky ny herinandro iny ary misaotra azy koa amin'izay nataony tamin'ny fiainantsika tsirairay avy isam-batan'olona sy isan-tokantrano. Misaotra ary antsika fa nomeny izao faran'ny herinandro izao dia ny sabotsy izany, izay tsy inona akory fa rehefa tonga ny fotoana tahaka an'izao dia mibanjina ny alahady kosa isika e. Mibanjina ny fampiompivavahana, ny fiaraha-mivavaka, ny fandehana miangona any am-piangonana. Na dia efa ato anatin'ny fialan-tsasatra aza isika eto amin'ny Fiangonana Kristianina Malagasy eto Abidjan na FKMA, dia misaotra ny Tompo fa mbola misokatra hatrany ny fiangonana isaky ny alahady. Tsy tapaka ny fampiompivavahana isaky ny alahady etỳ amin'ny plateau ary dia manomboka amin'ny 9 toy ny mahazatra amin'ny 9 ora tsy diso andro fotoana. Raha pitso ry havana dia alahady voalohany amin'ny volana. Noho izany dia misy ny fiarahana mandray ny fanasan'ny Tompo. Gaoka isika mpandray mba samy miomana-po sy hampanahy amin'izany mba ahazoantsika manome voninahitra an'Andriamanitra mandrakariva. Ny hotoriana ao anatin'ity lohahevitra hoe olom-boanjo ity ry havako dia ny Luka 7:1-9 kanefa jirintsika koa ny Isaia 1:7-7. Izany dia mitondra ny lohateny hoe maniraka ny olom-boanjo ny Tompo. Maniraka ny olom-boanjo ny Tompo. Izany no hotoriana amintsika raha pitsoka mangataka amin'ny fanahy masina, na ho an'ny tory izany na ho antsika avoakan'Andriamanitra mba ho fanahy masina ry havana no hampianatra antsika ary indrindra hanampy antsika mba ahafahantsika mihena amin'izany hoe maniraka ny olom-boanjo ny Tompo izany. Mifampivavaka isika mba ho afaka handeha hiangona aty am-piangonana Rapitso. Dia ny Tompo ary hitahirantsika amin'ny fahasoavana samy ho tratry ny Rapitso ry havana. Amen. Hivavaka isika. Dia misaotra anao indray izay Tompo fa nomenao tokoa ary ny alahady, izay andro voalohany amin'ny herinandro ahafahanay rehetra miaraka mandeha indray mivavaka. Mivavaka izay ho an'ny tompona anjara rehetra tsirairay avy. Fanahinao masina nomana izy ireny araka ny anarany fa hiara-hiasa aminao izy ireny Rapitso. Mivavaka izay ho an'ny vahoakanao tsirairay avy, indrindra ny mpandray fanasan'ny Tompo. Mba tsy hihinana sy hisotro fanamelohana ho anay izahay, dia ingana izay hamantatra ny tenanay, hitondra ny tenanay, tsy mendrika hifona sy hibebaka eo am-potsiny hazo fijalianao. Ary ao anatin'izany dia ampiomany amin'ny alalan'ny fanahy masina izahay handray ny tena sy ny ranao ry Jesoa Kristy Rapitso. Dia engany mba ho tanteraka slavorary arak'izay mba neverinay hanatanterahana azy Tompo ny fotoana ary fanahinao masina hitari-dalana amin'izany rehetra izany. Dia hiterizo aminao izay ahafahanay miara-manompo anao Rapitso any am-piangonana amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Dia ho aminareo hatrany ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amen.